Mbola amin'izay vaovao ny fitaterana izay any dia misy fahatarana ny fandoavana ny fanetsena na ny elanelam-bidy na ny compensation ho an'ireo mpitatitra raha ny fanamarihana izay noety ny filohan'ny UCTU. Zao dia mandeha mora, mandeha milamina be, taraiky be mihitsy satria tsika zao fa volana septambra efa tokony ny volana azonay farany zao volana février, mars, avril dia efa nampanantenana zay zao fa hoe ho avy indray ny mes juin nefa tsika teo amin'ny volana septambra hatrazao mbola tsy mbola voaray mihitsy le farany ka tara be zany izy io ny momba le compensation ka zay zany no anahiranay ny tompon'andraikitra any amin'ny fitondram-panjakana isan-karazany any mba handefan'izy io any ana fa efa tena marina fa nisy fidinany kely le gazary la amin'izao fotoana zao kanefa na izany zany tsy mahafehy mihitsy ny dépensenay 2860 ariary ny anganay na indao angana io karaha fotoana io zany tsy mijanona ny compensation fa tokony isy zao 3 arivo ariary zany dia 3 arivo ariary nasorana 2860 ampitombona 30 litre isan'andro zay zany tokony compensation amenanay ao anatin'ray volana eo amin'ny 1700 eo zao mahazo nefa zay 3 000